Atonitry. Salama daholo tsika rehetra rehetra tonga soa ato anaty ity FAQ ity miaraka amin'ity tovolahy atao hoe Atonitry Tolotra Music Records izay ny nom de famille. Tovolahy anankiray manan-talenta amin'ny resaka hira sy mozika ary anisan'ny tena manana ny maha izy azy ato amina Andriamanitra ô. Nanjary kamo be nanao an'izany introduction izany. FAQ izany hoe ataontsika ny fanontaniana napetraka ankizy tao anaty commentaire misy ny sarin'ny tolotra, misy ny sarin'ny Atonitry. Ao a. Mamaly an'izay, 20 ny valiana, 126 eo angamba ny commentaire tato a. Ny firariantsoa rehetra rehetra izany ataontsika fanontaniana part fa ny fanontaniana tena ho valiantsika dia tazomintsika amin'ilay 20 ireo ihany. Mahazo mamaly a, i Atonitry, mahazo tsy mamaly. Mahazo tsy mamaly. Fa La vie n'est pas si facile mon cher. Satria raha vao tsy mamaly fanontaniana dia misy gage anankiray. Dia hitako teo mantsy, za mantsy tena nanao maquillage dia izy nanao fond de teint kely dia izy hono tsy asiana fard à paupières satria hoe fard à paupières no anay izany. Dia ho asiako fard à paupières se raha vao tsy tapa-kevitra ny tsy hamaly fanontaniana. Ao a! Raikitra e, raikitra. Raikitra izany. Ndao ary a! Alohan'ny hanombohan'ity vidéo ity dia efa misaotra be dia be sahady an'i Tap Tap Send izay ni-sponsorisé an'ity vidéo anay ity a! Ka mamelà ianareo izany hamela an'ity zavatra kely ity eto ambony eto a! Fantatr'ialahy aloha izany Tap Tap Send? Tsy fantatra. Tap Tap Send, efa henoko matetika fa. Lahy mila mama saosy io zany Mila ye. mama saosy, mila tap tap send. Elah zany zao mana mama saosy de mama saosy ny lahy lasa any andafy an, ohatra hoe lasa any andafy aho zany satria za zany mpamatsy vola ny Atonitra de rehefa rehefa lasa any ampita any aho de lah mba mila bôby elah de alefako amin'ny tap tap send na aiza na aiza misy anah je suis gentil merci ki. Merci Antso Boa Martin tap tap send. Voilà tu connais, omeko bôby elah rehefa eo. Ao ary hanomboka amin'izay tsika izao amin'ilay fanontaniana. Misy firariantsoa maromaro ato fa aleo ilay firariantsoa angamba no ataontsika tsy fanontaniana. Ao samy manaraka daholo dia mba samy manisa daholo azafady ilay ireto olona be dia be ireto fa manjary maha be vahiny. Misy vahiny mahatsiravina be izany atsy amin'izay. Fanontaniana voaloha, un, deux, trois, quatre. Trois. Linani Ralina, ça commence fort avec les clash a. Coucou! Fa ianao ve tsy afaka misoka-bava tsara raha rehefa mihira? Mba mba faniriako anareo. Hitako daholo ny lanilaniny ataon'indry. Fanontaniana faharoa, Fitahiana Heriniaina, Coucou Iantso sy ataon'indry. Naika hampatsiahy fotsiny izaho hoe aza adino ny invitation-n'ny fan rehefa tonga ny andro malaza na solontena aza. Invitation fan miresaka inona io? Tsy inona izao ny andro malaza ho avy matetika eo izao? Andro malaza ho an'ny artiste sy ny mama saosy ve sa hoe. Hoe fikambanan'ny artiste mitady mama saosy? Zay. Mety mama saosy izy ngambany retsy. Raha ohatra hoe hiditra ao anatin'ny fikambananay mama saosin'ny ato an'Itrse a, dia efa aty amiko izany ny fisoratana anarana ao anatin'ny taptapsend mazava ho azy izy mandefa an'ilay solombody akoho any fikarakarana an'ity tovolahy kelintsika mahafatifaty ity. Un, deux, trois. Allo, deux indray re. Ramaroson Anjatiny, coucou i Atonitra, raha atao deuxième bureau an'i Antso ve se mety? Ka fa deuxième bureau ko anie izy e! Mais il y a même pas question. Arakaraky Iva ihany io, raha manaiky i Iva dia raikitra, raikitra. Raha manaiky i Iva sy ny totondry be an! Tonga dia valiantsika amin'ity anankiray eto ambany ity. Coucou Mia Cabello, firy mianadahy kay Atonitra dia aiza no mipetraka? Dia bisous be daholo. Efatra mianadahy zahay, roa lahy roa vavy dia any Andranoro mipetraka. Etsy akaikinay. Etsy akaikinareo. Aiza moa izany Andranoro? Andranoro a, akaikin'ny Ambohibao, partie an'Andranomena. Andranomena misy an'i Antsiboa Martin. Za eto Ambatolampy Teroko. Zay ve Ambatolampy sa Andranomena? Eny e, Andranomena ny fandraisako an'iny rehefa Andranomena dia Ambatolampy, Andranomena akaikin'Ambatolampy dia mitovy daholo izay izany. Hisehoseho kely ve ry Menadahy isany? Mety miseho izy. Nareo da kosa no reto. Ao ny zokiny zareo fa tsy Aleo tsy miseho ry Menadahy isany. Ah ndray ry ty. Reo izy reo fa aleo tsy hiseho ry zareo. Elie Angela, coucou madame Ian, ah ndray ki coucou madame Ian tsy tonga de Mbola mbola tanora be atao madame zany. Ao ki zay ki mba ohatry mba artiste ki de zay ki mba azo atao madame ki zay fa to de hiantso. Coucou madame Ian sy Atonitra kely de Pimaso. Ataon'Itra ve mety raha antsoina hira amin'ny anniversaire? Fanontaniana iray a. Taiza ianao nianatra gitara? Fanontaniana roa. Mety mba hisy hira évangélique koa ve ny hiranao? Mba valio e! Bisous. Valiantsika aloha ny fantany voalohany raha ohatra hoe antsoina amin'ny anniversaire ve nareo dia tonga fotsiny sa nareo koa tsy maintsy mila andoavam-bola satria nareo mila mitady vola amin'ny fiainana satria ve nareo tsy mba afaka manao zavatra gratuit mihitsy hoe mba fanampiana ny mpiara-belona nefa ny fan nampisandratra anareo ambony ohatran'izao dia avy eo nareo rehefa vita ny zavatra ilainareo amin'ny fan dia ampandoavinareo vola ny fan nareo fa ny fan nareo mba tianareo ihany koa. FAQ a, mba hoe hamena fahafinaretana sa tsy mba possible mihitsy ve zay? Tsy sempotra ve ianao? Sempotra ve? Le izy aloha amin'ny maha artiste anah tsy maintsy mba hoe mba Maka bôby. mba maka bôby. Eh misaotra anao aloha direct kely. Ary raha ohatra hoe asaina fotsiny tsy voatery hoe mihira nefa ohatra hoe za miteny fotsiny hoe asaiko fotsiny ianao amin'ny anniversaire-ko. Ie raha ohatra hoe anniversaire-n'i Antso Bon Martin aho dia mandeha Eny e ka tsika gratos. sela fantatr'elah fa Satria ianao mama sôsiko dia mandeha gratos aho fa raha ohatra hoe olona Elie Angela zao Elie manasa. Angela kokoa Elie Angela mila mila namako be Elie Angela mila mila mifandray be aminah dia tsy manana ako fa ny fiainana koa nge amin'izao tsy Inona izao? Inona izao? Tapahako ianao fa mamay be izy. Stressé be izy. Stressé be izy hiteny an'ilay izy hoe izaho tsy ho tonga raha tsisy vola fa miala tsiny. Ka nareo amin'ny lafiny iray aho fanina koa nefa sarotra be ilay hiteny hoe omeo vola aho koa. Dia eo ilay mampa stressé be an'ahy satria raha tsisy anareo fanina aho koa tsisy atao niditra nefa raha tsisy vola ny fiainana tsy Izay angambany any ilain'ireo artiste ireo manager. Satria ny manager no afaka miteny fotsiny hoe resa-bola io sisany fa ny artiste ohatra sarotra be miteny. Sarotra be, tena sarotra, tena. Sady eritrereto kosa hoe lisany firy mille lisy eto reto ve ry reto raha ohatra andehanana tsy manam-piainana intsony fa dia andeha anniversaire foana isan'andro. Taiza hono nisy nianatra gitara? Za tsy nianatra gitara fa mitaingitaingy tamboho miaraka amin'ny zalahy eny dia mahay ho azy eny. Génie. Ge ah tsy génie ka, za ange mbola tsy tena hoe mahay be fa eo eo ihany e. Ianareo ary efa mahavita mamorona hira be efa buzz firy millions de vues oh! Tu sais hoe za mbola tsy manana zany millions de vues zany mihitsy nefa firy taona niresahana teto. Aa sy ianao ange efa Efa Amin'io izy efa nahazo trophée nefa vao tamin'ity taona ity izany vao tena hoe hita. Tamin'ity taona ity vao tao anatin'ilay sehatra. Dia mety hisy hira évangélique hono ve izany ny hiranareo? Misy hira évangélique. Za aloha hatreto mbola tsy tena hoe masina be dia tsy azoko atao loatra ilay manao hira évangélique fa mbola ao aoriana ao mbola tsy fantatra inona fa maninona manao Ah an'izao. mijery aho hoe aiza ilay tandroka hoe manao ahoana ny paoziny. Mbola tsisy tandroka aloha fa eny e mety Mety possible ihany zany le évangélique raha vao tsisy tandroka. Aa ie zay. Ie, possible ihany, possible. Finoana mandresy. Salut nareo! Le mozika ve nenareo mihitsy sa efa talenta, héréditaire? De afaka azavainao ve ny momba ny studio anao? Toerana, prix sy ny sisa. Tour ngamba le tsy mba le valianareo anaty MP mihitsy de farany tena napetraka tato amin'ny FAQ fa mety ilaina ihany satria io tsy bizina anareo koa zany. Ie, sady Bizina ihany aloha misaotra an'i Beau Martin nanasa anahy satria mandeha ny bizina ko eto. Un placement de produit be ny ataony. Dia farany a, vao misy vetiny, elah ve mbola puceau sa zay fa mazotoa. Andraso aloha vetivety tompontsika le mozika avy eny anareo satria ohatran'ny ohatran'ny bavinareo koa ohatran'ny ohatran'ny mihira. Mihira. Mihira bavinay manao ny chœur an'i Saïd izy fa izy a ohatran'ny tsy vonona ny hihira dia ataoko akory moa fa Presque misy Esaida le 2020 rehefa misy feona vehivavy dia izy daholo. Ie. Dia talenta ve sa nianarana sa héréditaire? Dadanareo sy mamanareo izany ve izany ny artiste? Le izy ohatran'ny hoe tiana fotsiny le izy fa tsy eny e misy sasantsasany ihany ohatran'ny hoe tia mozika ao aho fa tsy dia hoe héréditaire loatra le izy. Dia zahako moa izany ny eto dia aleo aho hiasa. Avelako hiasa kely fa aiza izany hono ny studio anareo dia ny toerana dia prix numéro de téléphone. Ny tena tsara angamba aleo miantso any numéro de téléphone hitanareo anaty page ataon'i Itch Music. Le izy aloha be da be le MP de tsy. Mitadiava ity community manager a! Hitanao community manager dia mpamaly MP an'lah eo fotsiny zay ny azy. Mpamaly MP efa nisy an'i bavinay ihany teo fa izy moa ohatran'ny tsy mazoto satria be da be le message a de. Bavinareo zany sady choriste no mpamaly MP. Bavinay anankiray, bavinay anankiray. Coucou an'i Harilala raha ohatra hoe mijery an'ity, tsy maintsy mahita an'ity moa izy zany. Ie satria izy mpanaraka Beau Martin a. Ie. Farany vao misy ventiny, elah ve puceau? Diso fa fotoanan'ny dokam-barotra. Ny Taptapsend dia application anankiray apetraka ao anaty telefaonina. Application anankiray ahafahantsika mandefa vola avy any ampitan-dranomasina mankaty Madagasikara. N'aiza n'aiza misy anao, na Etazonia, na Canada, na Comores, na La Réunion, na Europe dia afaka mandefa vola ho an'ny olona aty Madagasikara. Ny vola tonga aty dia raisina amin'ny alalan'ny Airtel Money sy ny Orange Money. Ary tadidio a, ny code promo antsika azahoana bonus 5 euros be zao dia ny antso be 05, antso be 05. Qu'est-ce que tu es puissant? Ah, inona ary izao fanontaniana izao? Fa izy na izy oay andraikaiky. Andraso aloha fa nahita. Oka rangahy, oka rangahy. Hamaly sa tsy hamaly? Hamaly ve za? Zay ti- eh, fara paupière Jessy a. Aleo tsy mamaly. Hamaly, fara paupière Jessy a. Fara paupière. Eh, ataovy an'le farak'izay le anona iny le brillant brillant. Vite vite toi comme ça. Mbola nisy pire moa izany zany ary tena mbola hoe ça va. Le hoe hoe ve firy centimètre ny farao de valiana. Iny ty mbola tsy hitako hatrizay ohatra mampitahotra be mampitahotra. Ça ne fait ça fait pas mal. Ah, ah. Ça ne Hamaly sa tsy hamaly fa Andriamanitra. farany sisa ny ahoana Ah, hamaly. tsy hamaly. Ah, ah, Ahoana hamaly sa tsy hamaly? Ah, ah, tsy hamaly. Andriamanitra ô. Tu es très belle. Belle ve? Tiavina Andriano Ratoviny tena halalalala. Coucou cœur, manana olo tiana ve? De tiako be mihitsy ianao, ny hiranao rehetrarehetra tiako be daholo, je t'aime be aminao ny tena Katy Rakotondralambo mitady namana izy mametraha fanontaniana fa tsy avy eo indray za tanina. De Coco Malaso ato mamaly, tsisy ilaivana azy mihitsy ty, de mamaly indray hoe calme ianao bro fa any ihany io ah. Tsisy iraharahiana azy any ihany ihany za fa efa voaray aloha zao je t'aime be. Manana olo tiana ve? Fanontaniana ray ihany. Tsy manana olo tiana Tonitra. Oh. Tu es encore célibataire. Sady belle be miaraka amin'le Fanontaniana 14 Nekena Andria. Coucou bogosy kely. Tsy 10% izay fanontaniana mipetraka ato aloha zany a dia vehivavy daholo daholo. Koa amin'ny vehivavy daholo daholo. Tiako be ny hiranao. Firy taona nga ianao amin'izao a dia efa manambady ve? Hihihihi. Tena nananao ny talenta, trandrao tsara dia mazotoa fa zay a mankafy foana. Dia mamaly ato anjaran'ny rojo hoe inona aby akinareo dia Nekena Andria halako izao. Fanontaniana ray ngambany satria efa fantatra hoe célibataire izy dia kotiantsika fanontaniana ray a. Firy taona i Atonitra amin'izao? Raha ohatra hoe fanontaniana mivaly fanontaniana ve dia mbola ampiana zavatra ako. Le fanontaniana zany hoe firy taona i Atonitra zao dia na zay mahazo taona na je choisis la couleur rouge. Ah, ah. Ah, Ah, ah. Raha nareo mijery anazy zao dia firy taona dia alefaso amin'ny commentaire ny Antso Martin hoe firy taona i Atonitra. Za efa mahazoazo an-tsaina fa tsy haiko raha marina zavatra tena Firy firy ny anao? 23. Oh, 22. 22. Shh, tsy dia fanalava. Tanina fahenina be folo indray izao a. Ah, fahenina be folo avy any amin'ny sipa kely a. Sura fa vehivavy foana ihany. Tsy mba misy bandy mihitsy ve? Safidinena Fanaperatsoa. Tsy hoe safidiko izy fa izy mihitsy no sendra tsara sanjira tato sady mba lehilahy. Elahy ve ity mbola mianatra sa efa miasa? Dia raha mianatra lahy dia firy M, raha miasa dia aiza? Misaotra mitombo talenta hatrany dia mirary soa be dia mirary soa. Ie, mbola mianatra ako fa mianatra développeur amin'izao a dia miasa manao studio ihany moa mazava ho azy. Inona izany mianatra développeur? Développeur web. Tantara lava be resaka informatique. Tatandreo. Manao resaka web dia mampidi-bola be dia Dia nefa lehilahy mbola mila anay ihany mamasôsy amin'izany nefa nareo tsy tokony za ve za zao mangataka any amina. Ie, ka mifamenomeno eo ilay izy sitranay mba hoe mahazo tôbila anankiray vetivety kely raha ohatra hoe misy mamasôsy ahoana. Firy M hono ialahy? Le resaka développeur tsy misy hoe le hoe développeur en première année, développeur en deuxième année. Resaka resaka miketrika fotsiny. Ay ve, zay zany. Mendrika Randrianary Velo a. Iza moa no nampianatra le chorégraphie an'i sy Mickey iny? Iny izahako mihitsy no nanapa-kevitra. Ah? Nanapa-kevitra hoe atero asivo chorégraphie. Ah? Ie. Ah, tsy nampozy. Dia teo zay vao namorona chorégraphie. Tsy haiko hoe chorégraphie efa nomanin'i Mickey ve iny sa hoe ahoana satria rapide be izy namorona le chorégraphie. Teo ny eo tao anatin'ilay tournage? Ie, fa tsy sahy izy nanontany anahy hoe tero ataontsika sy elahy le chorégraphie. Dia za moa nanapa-kevitra hoe tero ataontsika dia amin'izay hoe le hira mba buzz buzz kokoa. Dia raikitra ary le chorégraphie dia iny izy iny. Ny ahy zao fanontaniako hoe ahoana ary ny andresen'i Mickey lahatra ny Atonitra andihy? Tena hoe miracle iny. Tena le izy aloha miracle satria zako a mbô azo atao hoe premier clip-ko le izy a. Ah, fa nisy clip ihany teo aloha. Fa mipetraka. Fa mipetraka. Fa premier clip-ko nitsangana le izy sady niampy an'le nandihy dia zako mihitsy nanapa-kevitra hoe terre angaha andihy ako amin'izay mba be mpijery kokoa. Dia iny moa izy lasa be mpijery lasa be mpihaino dia Voalohany foana iny matetika amin'ny Sodapopa. Sady za mihitsy teneniko hoe izay zavatra rehetra kitihana Atonitra zany dia tonga dia points be daholo. Mamoaka hira ray izy miaraka amin'ny ana tonga dia voalohany. Mamoaka hira ray izy miaraka amin'ny ana tonga dia voalohany. Mamoaka hira ny azy mitokana samirery izy tonga dia vao nareo rangahy olona grand nareo fa nareo rangahy tena mampiaiky nareo, nareo rangahy tena reveko nareo, za tena za tena fan vao nanomboka nihira nareo tonga za ty bandy kely ty tafy ty, de ty bandy kely ty aloha raha tafy ka raha ohatra hoe tsy miarahaba anay eny an-dalana satria rehefa ohatra hoe tena efa star be, sotompoka vanona tôbila. Za tsy manao an'izany aho, tsy manao tena be da be miteny anah hoe miavona sy ohatrohatr'izany fa ao anaty Facebook nge nareo no miresaka aminah e, be da be nge le message e, be da be le anona fa raha eny an-dalana kosa nareo miarahaba anah valiako Soamantsara mihitsy a. Tsy lako tsiny daholo ho an'izay tsy voavaly. 19 Ryan Ludish, lasa lehilahy foana zao sss, c'est vrai que t'aimes les mecs, miala tsiny fa tsy mihaja mihitsy ny voasoratana amin'ny teny gasy, hay de meme, bonne question Narindra Manoa. T'aimes les mecs eo Samy manana ny safidiny ny olona tsirairay fa raha izaho manokana aloha tia vehivavy aho a. Tia vehivavy be loatra indray ary. Tsy hoe be loatra fa tia vehivavy ohatran'ny olona rehetrarehetra dia dia tsy tia lehilahy aho koa, tsy tia lehilahy namana fa tsy tia lehilahy ho tiavina fa tia vehivavy aho ho tiavina dia tsy tia lehilahy tsy tia lehilahy tsy tia lehilahy tsy tia lehilahy. Satria tsika tsy tena tsy namaky tora-po mihitsy dia mba misy tora-po kely ho dia ho vakiana ihany sady misy fanontaniana ilay izy ny tora-po a. Misoa no manoratra ato hoe hono a! Misy olona vao remarquer ny ataon'Itra ve ao ny ireny coms be dia be isaky ny sary mivoaka ireny? Raha misy manko dia mba mbola hanohy aho fa raha tsisy dia mety ho kivy ihany izaho aho mahafatra-po ity dia mba apetraho mihitsy antso bon matin ity question ity fa mahalasa ny saiko be andro aman'alina azafady. Mamaly ny namana eto hoe miaiky an'ikala aza jerena hatraty fa menatra be aho a! Indrisy ry zanaka vavin'ny Tompo fa misy inona akia ateriko any amin'ny ataon'Itry kivy aminao aho rahavavy aza kivy re ianao amin'izao fiainana izao na ory aza ianao a! Oui raha misy moyen dia mba atero andre kaiky eo lava be le resaka fantatr'ialahy ve io olona io? Misoa coucou Misoa fantako ianao manomboka androany. Io be dia be. Ie manja kely Misoa. Super fan be. Ataovy commentaire mahaliana daholo ny commentaire nareo dia liana ataon'Itra dia valiana ataon'Itra. Mandefa message mihitsy ataon'Itra dia. Ataon'Itra music. Izy iny. Tokony soloina anao le izy ny tena marina. Fa izy iny aloha. Cousine iny. Manao casting iny. Ataon'Itra music. Ie dia mba tonga dia mba. Yes. Zay zay mikasika an'ity a FAQ ity a, misaotra betsaka ny ataon'i Intra nanaiky ny vahiny sy nanaiky nampijaliana, tena misy mihitsy ato a, tandremonareo ny herisetra manodidina ny fanontanian'ny an'i ataon'i Intra fa commentaire tany ho any sendra hitako a, tena may loatra izy tao. Le fanontaniana eo ihany fa le ty zavatra ity, ty, ty no tena. Mijaly be aho. Fafafana amin'izay ity e. Misaotra betsaka vahiny, misaotra mbola mamerina ny fisaorana amin'ny Taptapsend hatrany an, ny ara-dalana aminà tao tao anatin'ity vidéo ity, Taptapsend dia application anankiray afaka mandefasana vola raha any ampitan-dranomasina any ianareo a, mankaty a, misy code promo izay ao anaty barre de description dia amin'izay nareo mahazo bonus an'ilay cinq euros dia mankasitraka be dia be dia manantena fa mbola hihaona amina hay misy projet izay ataontsika. Ho any aminareo izay hanao studio. Docteur dia manantena anareo ho tonga any aminay na dia somary lavidavitra ara. Lavidavitra Andrano, Andranomena Andranola. Ie bof. Dia misaotra anao ianao nisaorana nanasa anahako tato amin'ny FAQ. Dia misaotra an'ireo fan teo foana ny nanontany dia. Veloma daholo tsika rehetra rehetra. Bisous.